Anio alatsinainy fa efatra ny volana novambra taona 2024 kavaliana tanteraka tokolasy tokovavy no itsidiako ny tokantranonao ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny atoandro eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN ny mahajanga izao ary manasana ho mpanajana ihany koa anjo ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika atry amin'ny farany eo amin'ny lafim-baovao tranga mpiaramonina izay niseho no entintsika anombohana ny fotoana ny fampalalam-baovao ny lanja soram-bavetsy ny hodidina ny tanàna ny mahajanga ireo Drakaka eto mahajanga ny maraina teo misy ireo fangatahana izy ireo amin'izao fotoana izao ho fanairana ireo tompon'andraikitra no antony izao filanjana sora-baventy ny hodidina ny tanàna ny mahajanga izao fanatetiana fanampiny ary mangataka ny amelana ireo rehetra tsy ankanavaka miasa drakaka ireo mivelona amin'izany eto tapin-tanàna ny mahajanga mitaky ihany koa izy ireo mba tsy amerana ny vidin'entana fa isy ny fifanarahana ny lanja sora-baventy izy ireo ny maraina teo amin'izao fitakiana izao tsy arakaraka le atelier ny drakaka natao tany tamin'le 27-28 tany Antsohiно zavatra mitranga safe zany zay no mahatonga ny président reny teny hoe ato amin'ny ministère no mahatonga an'io satria antony eo andevany ministère an'io le fivoriana le atelier tany Antsohiно dia ny ekena le mivaha jiaby na gasy na vazaha ny sinoa ka 50 plus ny prix ny drakaka kanefa io monopole io dia izy io 7,000 io mbola 7,000 ndraiky koa nitenenindreo ka ireto olo telo reto ireo loha raiky ary société raiky ka zahay dia miangavy amin'ny président araka resaka ny président teo tsy heniny président izy ty fa raha ny heniny kolikoly ne dradradradrany amin'ny télé hoe kolikoly jusqu'à ny ampony zasy diraniky président surtout zavatra mibaribary ka miala tsiny amin'ny reto zay voatontonona fa le raha zany ohatra marary fonay ka zay angaviagnanao président mba jereo kaiky ny momba ny drakaka te Majunga le zava-misy am'izao zany noho ny fangatana isan'andro zay ataonay amin'ny télé fitarainana lava amin'ny teny amin'ny aina aman-jery tsy misy mpamaly tsy misy mpieno atao zao rehetrarehetra zao mba ianono fanjakananay tena tsy ianono zareo mihitsy dia hoeverinay fa tony tsy hoeveriny zany na tsy sisy mpieno mihitsy zay ka zay no mahatonga anay manao an'izao fidinana an-dalambe zao nanambaratrany ireto mpiasa drakaka ireto fefanisy ny fifampiresahana sy ny fifanarahana natao tany fifanarahana natao ka tsy hijanona ny fitakiny raha tsy voavaly ny fangatahana izy ireo raha nambarany filopatrika anireto mpivelona amin'ny drakaka eto tapin-tanàna ny mahajanga ireto iandrasana araka izany ny faneho-kevitra ireo tompon'andraikitra izay voakasika ny fanairana nataon'ireo mpandraraha drakaka eto tapin-tanàna ny mahajanga iny fa eo amin'ny tontolo ny kanto kosa indray dia nindao sy ny fahafatesana omaly tany Antsirabe idada na fantatsika eo dada Rabel mpikambana ao amin'ny tarika mahaleo tapabolana omaly no nandaozan'ny fafany tarika mahaleo ary dia n'izao nindao sy ny fahafatesana izao indray idada izay anisan'ny mpanorona ihany koa ity tarika ity ho ilirany menjanary Nodimandry teo amin'ny fadimy amin'ny 90 taonany i Andriana Bela Rakotobe izay fantatry ny maro amin'ny anarana hoe dada mandrafitra ny tarika mahaleo nandritra ny fisakafoanana niarahany tamin'ny zanany izay miasa sy mipetraka any ivelany tamin'ny lahady fatelo ny volana novambra teo amin'ny sakafoanana no nampitambotritra azy tampoka ary noentina avy hatrany teny amin'ny tobim-pahasalamana ary tsy tana tsony ny ainy isan'ireo fitolahy mpikambana ao amin'ny tarika mahaleo i dada ary mpitendry gitara sy mpihira no tena asany ao anatin'ny tarika manana tarika hafa ihany koa izy eo amin'ny sehitriny kanto ary efa maro ireo mpanakanto niarana mpiara-peo tamin'ny dada tamin'ny fony fahavelony 90 taona ny lehilahy nindesy ny fahafatesana izao ary mpandidy ao amin'ny hasgera ampefilo no tena asany amin'ny andavanandro misona araka izany ny tarika mahaleo efatra ireo mpikambana ao amin'ny tarika mahaleo no efa nondosony fahafatesana Raoul Solofo Razafindranoa na Raoul
nondaoso ny fahafatesana tany Toamasina ny fatelo ny volana septambra taona 2024 Randriana Bella Rakotobe na Inono nodimandry tao Antananarivo ny 7 ny volana Aogositra 2024 Rajon Arson famantanantsoa na Ifafa nodimandry tao Antananarivo ny 20 ny volana Oktobra 2024 ny lahady 7 ny volana Novambra 2024 kosa nodimandry teo amin'ny 15 taonany i Randriana Bella Rakotobe na i Dada na eo aza ny zava-miseho eo amin'ny tariky ny maleo ny hira ny kanto izay vetsoan'izy ireo dia mbola mipetraka ampony ny malagasy tsy ankanavaka ary ny hiran'izy ireo ihany koa no nitaiza ireo olo-malaza sy olo-mpanjakana ho lasa olombano Sami mijulu si mikeli aina banisunu tinzaina ananantala wandrandrana eo amin'ny tontolony tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia nisy namaky ny fiangonan'ny zona vaovao ny farany herinandro teo fiangonana zona vaovao izay hitantsika ety Antsarary Mandroso ambony nisy ireo fitaovam-piangonana very tamin'ny fotoana io ary mitondra fanazavana ny mpitandrina ao amin'ny tsy fiangonana ity fanazavana fanampiny ary tafiditra ny ampiangonana ny mpangalatra lasa avokoa ny fitaovana natanterahana ny fitaom-pivavahana tao amin'ny fiangonana zona vaovao ny aliny zoma voalohany volana Novambra lasa teo raha ny vinavinana ireo tompona andraikitra dia olona efa tafiditra tao am-piangonana amin'ny aloha no nanao izao alatra ao am-piangonana izao tsy vaky ny fiangonana fa raha fahazahoana azy zany dia efa niditra ny roa satria nisy mivavaka ariva atao dia miafy ny izy satria ny patray indray netana dia voaka eo amin'ny varavarana tsy sidy levenivela satria karatsika vaty anatiny fotsiny zay le tragnan-javatra ka tena ny entam-piangonana tena ilaina amin'ny fanompiam-pivavahana sy ny fotoana rehetra mihitsy zany lasa dia ampli lehibe iama anankiray ary ampli ny lakolosy elektrônika anankiray table berenkera lehibe anankiray ary table kely iama zany hoe table anankiroa sy ampli io zany no lasa tonga dia coincé daholo no sonao zany raha vao reo no lasa na ny lakolosy elektrônika ary raha mahenana reo nanomplasa tsy marany tsisy lakolosy ny teteminay ka efa zoina zany izy satria tsy maintsy no plainte any amin'ny polisy dia zay mihitsy le izy olofa niditra ny loha satria ny trano tsisy vaky dia aveo mivoaka moramora avy atao anatiny amin'izay tsisy lakile fa hidiny avy any anatiny fotsiny efa nametraka fitarainana sy fitorindry eny anivon'ny polisy pireneny ny avy eo anivon'ny fiangonana ziona vaovao ka efa mandeha ny fanady ajiny manao antsoavo an'ireo rehetra mahita ireo fitaovana ireo ihany koa nefa izy ireo mba anantona sy ampandre avy hatrany eo amin'ny tolotolo ny asa fanaovan-gazety kosa indray dia manatanteraka fiofanana any Etazonia amin'izao fotoana izao ny mpanao gazety ny radio telenaka Judith Rakotovao misy araka izany ny tatitra izay ataony amintsika ka andeha rahantsika avy hatrany Miarabantsika rehetra manaraka tsy tapaka ny fahita lavitra sy nonjam-peo ny RTN miainga mivantana avy eto Washington ity fampitana vaovao ity amin'izao fotoana izao nanomboka ny alatsinainy 20 Oktobra teo eto Washington ny fionana ho an'ny mpanao gazety manerana n'izao tontolo izao izay tafiditra ao anatin'ny fandaharana asa na programme Edouard Moreau momba ny fikarohana sy fanadiadiana na recherche et investigation ho an'ny Afrika izay karakarainy département américain amin'ny alalan'ilay programme IVLP International Visitor Leadership Program mpanao gazety miisa 5 avy amin'ny firenena afrikana izay iasan'ny département américain no mandray anjara amin'izany fionana na fifanakalozana izany notsongaina manokana tamin'ny alalan'ny ezaka fanaony andavanandro amin'ny maha-mpanao gazety azy ireo ireto mpanao gazety mandray anjara amin'ny fifanakalozana ety Washington Amerika ity ary ny masivo amerikana isaky ny firenena iaviany avy no nisafidy azy ireo ho mendrika andray anjara ao anatin'izany fifanakalozana izany feno dia feno ny fandaharam-potoana aty Washington ary misy ihany koa ny fionana amin'ireo tompona andraikitra ny programme amin'ny fanatsarana ny tambazotra ny mpanao gazety izay mandray anjara amin'ity fifanakalozana ity manerana n'izao tontolo izao na ireo efa
nandray anjara taloha izany na ireo mandray anjara amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fiaonana amin'ny samy mpanao gazety, indrindra fa ireo mpanao gazety amerikana, fifampizarana traikefa eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety, indrindra fa ny investigation na ny fanadiadiana lalina. Tsy hijanona eto tampon-tanànan'i Washington ihany ny fiaonana na fifanakalozana fa ho any amin'ireo tanan-dehibe aty Amerika toy ny any Florida, any Louisiana, any Caroline, Mexique avaratra, any Caroline ihany koa. Ireo zany dia anisan'ireo tanan-dehibe izay manana ahitana traikefa manokana, manana mpanao gazety, manana traikefa manokana mikasika an'izay fanadiadiana lalina na investigation izay ihany koa, ary manana an'ireo mpampianatra izay anisan'ny mampita fahaizana amin'ireo université lehibe aty amin'ny faritra Amerika izany. Ireo rehetra ireo moa zany dia atao ao anatiny telo herinandro ary mijanona mandritra ny telo herinandro aty Washington sy amin'ireo tanan-dehibe izay andalovana ireo mpanao gazety izay mandray anjara ao anatin'izany échange na fifanakalozana IVLP, International Visitor Leadership Programme izany. Ao an'ny taona 2014 ireo misy hatrany fifanakalozana tahaka izao, na tsy eo amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety ihany fa betsaka ny fifanakalozana izay ataon'ny firenena amerikanina amin'ny alalan'ireo masivo miasa sy monina isaky ny firenena izay mandray anjara ao anatin'izany. Judith Rakotovao, mpanao gazety ny RTN no ampita mivantana ny vaovao avy aty Washington ho anareo mahajanga. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray dia nanatanteraka fiaonana sy fitsangatsanganana tany Antsanty ireo tompony andraikitra eo anivon'ny Elite Cour eto Mahajanga tamin'ny farany herinandro teo fametrahana indrindra ny paikady sy hoentina ampianatra ireo ankizy mandritra ity taom-pianarana vaovao ity no antony izay fitsangatsanganana izay. Sindao arahantsika ary. Amin'izao taom-pianarana vaovao izao dia sahirana ve ianao mitady toeram-pianarana ampianarana ny zanakao, izany hoe analana ny fanadina mpanjakana BEPC sy analana ny fanadina mpanjakana baccalauréat ihany koa. Ny Elite Cour eo amin'ny ekara tsara mandroso dia vonona ny anome toky anao sady vonona ny ampahafaka anao an'izay fanadina mpanjakana BEPC sy baccalauréat izay. Ny Elite Cour dia ahitana ny cours BEPC bac efa 12 taona zao no nisiny teto tampon-tanànan'ny Mahajanga. Misy ihany koa ny cours du jour ary eo ihany koa ny cours du soir. Afaka misafidy araka izany ireo mpianatra na hanao ny matière de base, izany hoe ny cours de renforcement, na hanao toute matière, izany hoe afaka manao an'ireo matière rehetra ao amin'ny Elite Cour ianao. Ny toerana araka nambarako tao dia eo amin'ny ekara tsara mandroso. Maro ireo tombotsoa azo satria dia misy ny fizarana t-shirt, misy ny fizarana boky ny mpampianatra efa zatra, ny lesona voafantina tsara, izany hoe manampy amin'ny fikarakarana ny dossier ihany koa ny Elite Cour. Tsy sahirana intsony ianao raha mbola hikarakara dossier fa izy ireo dia afaka manomana an'izay dossier-nao izay. Ny fahatongavanao sisa no iandrasana fa efa vonona mandray anao ny Elite Cour. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny lycée Elite izay nosokafana tamin'ity taom-pianarana ity. Lycée Elite izay hitantsika eny Majunga be akaiky ny jardin Jean Laimongo ambadiky ny bijouterie Caldas. Izy ireo ihany koa dia vonona ny anome fahafapo antsika eto tampon-tanànan'ny Mahajanga. Izay no mahakasika ny Elite Cour fa tamin'ny sabotsy teo ary izy ireo fa 2 ny volana novambra taona 2014 dia nanatanteraka ny réunion pédagogique et journée récréatif tany Antsanty ny toerana nosafidiana tamin'izany. Ity réunion pédagogique ity dia anomanana ny fidirana mpianatra amin'ity taom-pianarana vaovao ity. Andiniana ihany koa ireo teknika sy paikady entin'ireo mpampianatra mampianatra an'ireo mpianatra mba azahoan'izy ireo ny diplôme BEPC sy ny bac, lamina ho an'ny solidarité sy ny enseignant ho an'ny Elite Cour ihany koa. Nisy ihany koa anefa ny journée récréative araka nambarako teo, izany hoe fisangatsanganana mba hanamafy ny firaisankina ny mpiara-miasa rehetra izay ao amin'ny Elite Cour. Ny firaisankina no hery sady ilaina koa ny miala voly alohan'ny fidiran'ny mpianatra e. Raha ohatra ka hijery ny valim-panadinana indray tsika tsy mena mitaha amin'ny hafa ny Elite Cour, maro ireo nahazo tombotsoa ao amin'ity toeram-pampianarana Elite Cour ity. Koa dia manentana antsika rehetra ary tongava misoratra anarana ao birao ny Elite Cour akaiky ny ekara tsara mandroso na ihany koa eny amin'ny lycée Elite eny Majunga be akaiky ny jardin Laimongo. Ny fidirana amin'ity taom-pianarana ity dia ny faha-4 ny volana novambra taona 2014. Raha toka mbola tsy afaka manantona eny ianao dia afaka miantso ihany koa ny laharana 034 01 204 55. Lycée Elite, la clé de la réussite. Elite Cour, votre réussite est notre priorité. Inona tsony ary ny andrasana manatona ny Elite Cour fa vonona ny andray anao izy ireo ary vonona ny anome ihany koa ny diplôma ho anao.
ho any amin'ny fokotany mahavoky avaratra indray kositsika eo amin'ny tontolo ny tsy fandripahalemana miamahazo vahana ny tsy fandripahalemana tao amin'ny tsy fokotany mahavoky avaratra ity tao anatin'ny andro maromaro izany malona izay indrindra dia nisy araka izany ny fivoriana notaria nisy fokotany mba ametrahana ny paikady ahafahana miady amin'izay tsy fandripahalemana ao amin'izay fokotany iadidiny izay alitorakotarlala fametrahana paikady matotra miaraka amin'ny fokon'olona ahafahana miady amin'ny tsy fandripahalemana izay no napetraka sy navohitra nandritra ny fivoriam-pokon'olona natao tao amin'ny fokotany mahavoky avaratra ny sabotsy faharoa ny volana novambra lasa teo iny marobe loatra ny firangafany sy fandripahalemana tato misesy dia izay no nanamboarana antsoavo amintsika hainao manjery mba samby hainony isambatan'olona ka tonga izany ny fivoriana androany amin'ny secteur de eto ny roa novambra 2024 ka manentana ny vahoaka zany na eto mahavoka avaratra na nivela satria efa sy fantatra tsony ny mpanao rantsa ka mampiomakomana atsika rehetrarehetra zany mba mailo mba tsy hovarobarina amin'izay sy fandriam-pahalemana zany ary manao antsoavo koa so lay misy zanatsika anatin'ny zavatra reny ka izay mahatonga zavatra zay ka satria tena tsy mitsitsy misy ny mpanao ratsy ka izay no amboarany soavo isika isan-tokantrano eto mahavoka avaratra ny anazavana ny asany tsy fandripahalemana tao anatin'ny fokotany mahavoky avaratra raha ny fanazavana noentiny solotena ny fokon'olona ity raim-pianakaviana iray ity isan'ny lasibatra tamin'ny fanafiana tamin'ny andro alina tamin'ny latsinainy teo tokony tamin'ny 2 heures angambony zay dia nisy tamin'ny vinandroko tato nisy nandonidony tao saika maki-trano reo dia niantso vonjy reo rehefa niantso vonjy reo nisy zanako vavy mipetraka amin'io trano raiky io nivoaka iny rehefa izy mivoaka iny tonga dia topo-vato mandeha dia niverina izy dia misy zanako lahy koa amin'ny ilan'ny trano raiky iny izy saika ivoaka iny koa tonga dia vangoloa topo-vato koa taitra iny koa za iny zay za fatelony za tato za ivoaka iny koa torabato koa mandeha be niarahana tamin'ny mpitandro filaminana ity fivoriam-pokon'olona izay nitanterahana tamin'ny fokotany mahavoky avaratra ity ny tolakandro ny sabotsy lasa teo iny iverina kely eo amin'ny tontolo ny fampianarana indray tsika ao antsika ray aman-dreny na mpianatra izay afaka ny fanadinam-panjakana baccalauréat teo ka sahirana mitady ny toerany ahafahana manohy an'izay fampianarana izay ny UGM ao anatin'ny université ny Mahajanga ny institut universitaire en gestion et management eto an-tampon-tanàna Mahajanga dia vonona ny andray antsika misy an'ireto sampampianarana manaraka ireto araka izao hitanteran'izy ireo azy amintsika izao dahoary Karakory jiaby arabainy nareo afaka bac zahay boaka amin'ny UGM navy eto mikorana aminanareo io UGM io Institut Universitaire de Gestion et de Management ao anatin'ny université ny Mahajanga aty aminay ao système LMD commence la première année jusqu'à la 5e année ndao basi ambako aminareo reo raha misy ao ewa basi ambarako atsika jiaby raha hitatsika amin'ny niveau licence io mahita atsika finance et comptabilité ressources humaines marketing et communication ndraiky management aveo koa atsika mbo mahita commerce international atsika mbo mahita koa ny économie générale koranesiko jiaby teo reny afaka idiratsika toute série raha koa mbo mety technique abasy anao mavia aza mavozo izay tsy mialonjava ama mbo tsy izy jiaby zany mbola misy raha tsara matsiro mampiavaka naneneny jiaby basy anao koa nafaka bac scientifique boko anao tiaka bac informatique safike mety tsara aminanao nenta raiky ty iny zany fa informatique de gestion na koa PGI zany hoe logiciel de gestion intégré tsy ambelanao mazokinankay amin'ny UGM misy jusque niveau master ao misy parcours maro afaka hisafidiananao finance d'entreprise comptabilité contrôle et audit ao koa misy marketing et communication ny gestion d'établissement hospitalier koa tafiditra anatin' izany UGM io la gestion établissement hospitalier zay resako anao io afaka anaovanao formation à distance net basy misy raha hafa koa ambarako anao
anao kofa nazo licence tamin'ny école hafa tagny aminay ato misy master tsara lobolomon'ny androlo jiaby misy MBA, microfinance, banque et assurance. Oh, mbola tsy vita mbola misy zavatra ambarako nanao akao tsy niany tandrignesana. Raha io mbo tsy Madagasikara koatsy aminanay eto management de la santé et des services sociaux ho jiaby kofa misy baka afaka mananona anazy io surtout nareo passage faculté de médecine sy OSTM mareo nareo koa mitsofoka aminanay tonga de deuxième année kamara yawa aminanay ato école tsara boko manjary ko resaka fampianarana io tsy atahoranao fampianarana aminay ato manara-penitra ata loatra ko resaka diplôme zany koa diplôme ara-panjakana boko anaka tamavozo anaboaka lavitra ana tsy very aminay ato misy association mpianatra maro io tsy mialon-jafy sa karakory ewe basana mahay bako amin'ny GM ato tsy vitany kabariky bosy io to fa ato koa mbo mitaiza amin'ny kabariky sport ao ahitanao football, basketball, handball zaka jiaby tianao jusqu'à volley koa io tsy vitan'izany tsara ho hainao koa ato misy concours de danse concours musique zaka jiaby talentanao jiaby afaka asehonao ato bako iny koa andrasanao tongavanao hainao ka misy GM ty manjary fa mivelatra fa mandroso koa fa misy annexe anazy koa zio ty antsoy ameva tanàna zay tianao anafaka misafidy tsara bako ke basy hitana ka mazonga ty kiasy rivotra anazy madio la place ay ana fo empaka la olo ay ke basy zio ty kam ana mahita sorana ka zio ty ana mitongava malaky ambela ho an-tsaigny kikabary jiaby fa na ho avia fa na koa tsy tonga ty karaha terigale nazy motro fa hainao ka mitoy kabary io zama ewa basy zany koragnanay misaotra antsika ny tandriny miazo ovaniko lakana ny tananany riany tsara miavona anareo zay kiasy jiaby rehefa fantsika mbola iverinao amin'izay tontolo ny fampianarana izay ihany fa mialohany anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ny tsy atoandro ity dia misy ireo tsara ho fantatra sy ny filazana izay efa voaomana ao mbantsika ao andeha ho arahantsika avy hatrany. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle, mbola mitohy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ny reto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofananao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao any sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautara. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie, eo ankilany Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana 034 68 021 55. Eo amin'ny tontolon'ny sosialy kosa indray dia mitohy hatrany ny asa soa izay ataony fikambanana ny gasikarana eto an-tampon-tanàna ny Majanga ny AZOI izany toy nefa mahazatra azy ireo isaky ny farany herinandro dia misy hatrany ny fizalana sakafo ara-pahasalamana sy lamba fitafy ho an'ireo be antitra sy zaza marefo enoneviny fokotany tamin'ny farany herinandro teo ary dia nisitraka izany manokana ny fokotany ny Mahajanga be. Alitorakotarlala. Anjaran'ireo be antitra sy ny ankizy ao amin'ny fokotany Mahajanga be indray no nisitraka ny asa sosialy ny fikambanana gasikarana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Tahaka ny mahazatra, nisy ny fizarana sakafo ho azy ireo ny andro ny sabotsy lasa teo iny. Sotra betsaka amin'ny karana zay nanome sakafo anay. Voky tanteraka zahay. Sotra tompo. Sotra betsaka vary. Sotra tompon'Andriamanitra iaro anao sy tantana andreo sotra betsaka. Dia misotra anareo mikarakara ndrina fa karana zanatany karakarana mahantra sorana lehibe no atolotra anazy atraizatraiza izy nanao soa aminay mahantra ka mandraka zao dia miraha soa anazy zay mitatanta dia hitombo ihany ny volam-pananana sotra tompoko.
tsy voasambany izao asa sosialy ny fikambanana gasikarana izao no tonga teto anivo ny fokotany no mahajangabe raha ny fanazavana no enti ny sefokotany nitondra fankasitrana sy fisaorana ihany koa ny sefokotany ho an'ity fikambanana ity mikasika momba amin'ny karana zanatany moa zany na gasikarana araka ny fomba fiantsona amindreo am'izao fotoana zao dia makasitraka zany zay atao amin'ny fokotany satria tsy efa matetika zany fa tsy voisantsony ny fatongavandreo ato amin'ny fokotany mahasengabe ka rarinay zany mba hitoy atranetrany zany ny zo fomba zay ataondreo manampy ny olona sahirana sy ny indrindrandrindra ny olona lehibe reo tsisy mpanampy tsisy mpijery dia makasikatra zany zay atao amin'ny fokotany mahasengabe isan-kerinandro hitatrany ny asa sosialy ny fikambanana gasikarana eto atapy-tanàna ny Mahajanga amin'ny sabotsy ho avy izao any amin'ny fokotany hafa indray ny fotoana miaraka amin'ny fikambanana gasikarana. Eo amin'ny tontolo ny finoana kosa indray dia misy ny hetsika izay tanteray ny fiangonana Rema eto atapy-tanàna ny Mahajanga efa be ihany koa ireo nazo fahasoavana sy nahita fahagagana tamin'ny fanatonana ity fiangonana Rema ity toy izao ary ny fanazavana sy ny fahitan'ireo tompon'andraikitra an'ity hetsika izay fikarakarainy ny fiangonana Rema ity. Maximum Impact 2019 tonga ny fotoana anjaranao izaho dia fanimiaravantsika rehetra voaka ny Mahajanga indray zany tiandroandroan'ity dia natongavana eto mianaka eto zany araka ny affiche banderole izay fahitantsika mipetaka any ny pub izay mandeha amin'ny télé dia isy ny fitoana filazantsara Maximum Impact ny fahafito sy ny fahavalo ary ny fahasiny zany ka amin'ny alakamisy hoan'izao ary Maximum Impact zany fahafolo taona zay mitondra filazantsara teto Mahajanga maro ny marasitrana maro ny afaka tamin'ny fatorana maro ny afaka tamin'ny fahazaran-dratsy ary diso anjara amin'izany amin'ny fotoana satria Jesosy Kristy tsy miova omaly sany hoaromandraka izay ary mampiavaka ihany koa zany ity Maximum Impact indray dia miaraka amin'ny zanako laza iva mona daday mona mandarantsika anazy zay mpiarana samy koa izy moa anisany mety ny tompo tany tontolo fanazaitsika zany dia napahitany tompony landra izy ary napahitany tompony efa bebe zavatra nasiany Jesosy azy ary tamin'izay fotoana zay diarizay zany dia rozy Jesosy hoe entina ho an'ny Madagasikara manontolo ka amin'ny fotoana izy dia anisany izy amin'ny fotoana io mijoro vavolombelona ny amin'ny zavatra zay nasiany tompo ary afatra ho antsika malagasy zava-dehibe ary mahafantariko antsika hoe misy ny lanitra ary misy ny elo ary profo manambaran'izany mandalo zao fiainana zao kanefa ny afahatongavanao afantaranao anomananao ny hoavinao mandrakizay ko manasa atsika rehetrarehetra mba samy tonga atsika amin'ny banjany toalaza eo moa zany tsy hoe fijona vavolombelona fotsiny fa misy rafiderana misy fankalazana misy fiampofana misy toroteny zay tena hoe ary ny teny dia Andriamanitra ary ny teny mitondra fiainana tongava atsika fa ny filazantsara ny ten'Andriamanitra famonjena ho an'izay rehetra mily anasitranana Andriamanitra anao anafanana Andriamanitra anao misy vavaka ho an'ny marary misy vavaka fanafana maro ny zavatra izay tanterahako koa satria fitaovana fotsiny zay fa voapirofo amintsika amin'ny fotoana anankitelo fa Jesosy Kristy dia velona afaka mandy ny fiainanao manokana afaka hitany fiainanao ary hitanao fa tsy taka ny atongavanao ny voanao fa naiza misy ny Jesosy ka nizaniza nanatonazy dia afaka daholo Jesosy Kristy zay mbarany aminao tsy miova omaly sany maromandrakizay manentana atsika voaka ny Mahajanga rehetrarehetra araroty satria tsy mora ny organize fotoana ohatran'io fa indray manisa taona zay manao anazy kanefa tsaroa fa fotoana mangina Andriamanitra atsika Mahajanga io teo afaka be atsika te hiavana amin'Andriamanitsika teo sitrana atsika teo afantatra ny hoe ina plan n'Andriamanitra ny fiainanao tongava rendez-vous
laka misy zoma sabotsy am'zao ambanja ny toalaza samy manomboka amin'ny 10 ora manasatsika mahasoga rehetrarehetra tsy ankanambaka nizanizy anao maheno an'izany fanasana zany tianao jesosy kristy tena tianao zany raha miteny an'izany zao tsy takatry ny sianao fa za miteny anao fa tena tianao jesosy kristy ary fotoana famonjena ho anao io fotoana fanafana ho anao io fotoana andraisanao zavatsoa avy amin'Andriamanitra dia tompony hoe hitantsika rehetrarehetra eto angamba ny zanako lahy mbola misy zavatra kely ho antsika mahasonga dia tompony hitantsika rehetrarehetra ny fotoana eny arak'izay voalazany mamonjy tina zay moa zany fotoanatsika teo ambanja toalaza fa 7 fa 8 ary fa 9 volana novembre zao zany hoe lakamisy zoma ary ny sabotsy zao mandritry ny 3 andro izy io raha lasy ranavavy ary miavaka maximum impact amin'ity ndray mitoraka ty satria nahoana araka voalaza teo izy ny fijoroana vamobenany amin'ny hery sy ny lanitra niampinakely voalazany raha aman-drentsika hoe efa tamin'ny taona raiky amby folo sy roa arivo no omen'Andriamanitra zay fasoava zay mety ny tany amin'ny heva mety ny tany amin'ny lanitra tsy vaovao amintsika rehetrarehetra zany fa maro amintsika nefa naheno témoignage na tany amin'ny internet zany na teny an-dala velo zaraina fa amin'ny fotoana io ndray dia mitantaraina amintsika zany zava-misy zany satria tena misy ny helo ary tena misy ny lanitra raha ranavavy ao anatin'izay koa dia isy mivavaka fanasitranana ho an'izay maha hoe daholo ny marary mananolana marary mosavy rehetrarehetra reny hoeto avokoa satria nahoana jesosy kristy le tsy miova homaly izan'io ary mandrakizay ndao arytsika rehetrarehetra efa fotoana raha rasy ranavavy amin'ny lakamisy zoma sabotsy io fa fotoana ray zay ionan'Andriamanitra amintsika ary fotoana anankiray koa zay ionantsika amin'Andriamanitra dia ozy zay matsentsika rehetrarehetra hoe samita ain'Andriamanitra daholo tsika rehetrarehetra Maximum Impact 2019 tonga ny fotoana anjaranao izaho ho an'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray dia ny hotanterahana ny sabotsy teo ny lalao famaranana ho an'ny lalao ara-panatanjahantena nataon'ireo mpianatra ao amin'ny université ny Mahajanga lalao izay nahatra iray volana teo ary izao no faranana izao fanatentsiana fanampiny azy omby lehibe iray sy ondrikondroka miisa 4 no natolotra ho an'ireo mpandresy tamin'ny lalao ara-panatanjahantena nataon'ny mpianatra avy ao anivon'ny université ny Mahajanga nampitondrena ny anarana hoe Samjao zay zany nisokatra tamin'ny le 14 septembre 2019 lasa teo dia androany mo ny famarana zany hoe zany 24 association no nandray anjara tamin'ny tournoi zay mitondra anarana Samjao zay dia amin'ny androandroany ny zanaka ny agnalalava sy mevatanagna no amin'ny zany lalao famarana football foot 11 dia teo vehivavy kosa ny efatra no nandray anjara zay avy amin'ny faritry Sava ao koa ny Ena ao ny Seoby ary ao ny Mampiamo dia tagnisany nagnano finaly amin'izay moa ny triangle sy ndraiky Ena ankoatra ny mahampianatra sy ny resaka fampianarana ao amin'ny université ny Mahajanga dia misy ihany koa ny tanjona amin'izao hetsika natao izao tena tanjona natao anatin'ity tournoi ity dia fanamafisana ny firaisan-kina ny mpianatra rehetrarehetra ary fanamafisana ihany koa ny fihavana sy efa misy ataoko angamba fa da première édition ty efa natomboka rango tany taona lasa efa mafisina izay resaka fihavana zay dia eo ihany koa ny fitsonjovana fa tanora zay rehetrarehetra ty amin'ny université de Majunga dia natao izany amin'ny lalao ara-pirahalaina zay mba ahafahany tanora tsirairay avy misitraka an'izany fahasalamana amin'ny alala zay karazana taranja sportif zay ny sabotsy faharoa ny volana novembre taona 2024 teo no nanatanterahina izao lalao famaranana izao teny amin'ny campus Ambondrona araka ny fanambaratantsika teo dia misy ny filazana sy ny tsara ho fantatry izay rahantsika atao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao zao andeha rahantsika indray ary izany AFTP Atelier de formation technique et professionnelle mbola mitohy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ny reto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofananao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautara. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie eo ankilany Brown Police Mangarivotra.
raha mila fanazavana fanampiny antsoy ny laharana 034 68 021 55. Otoizantsika eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray mbola mitohatra ihany ny asa sosialy izay ataony Afakandro Christian eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny fanolorana vovo ho an'ireo mponina eto anatin'ny fokontany 2020 moa no tena asa soa ataony ity Afakandro Christian ity. Araka izany dia fokontany hafa mihitsy indray no nanolorany vovo tamin'ny andro ny omaly. Alitora Kotarlala. Vita ary azo ampiasaina amin'ny fatsakan-drano afana misitraka ny rano fisotro madio. Ny vovon-drano ato amin'ny fokontany ny Ambondrona secteur de bis izay namboarina ka ny fikambanana tarehany Afakandro Christian no navita izany. Ny tolakandro ny alady 7 volana novambra teo no notokanany ity foto-drafitrasa ity tamin'ny fomba ofisialy ary natolotra ny fokon'olona eny amin'ny manodidina. Tsara mariny fa tsy misy vovon-drano, tsy misy ihany koa ny fatsakan-drano ao anatin'ity fokontany ity. Taloha tambola tsisy ny tivotilo tena nzalo zay. Satria any amin'ny tiragno zay ny makarano dia indraindray tapaka ny popy dia sahirana zay eto ary na misy popy ary aminay ity tsy pression popy vidina any popy zao toagny nefa ka ity rehefa nitsangana ny vovo eto aminay ity valsy ravo zay no fahatongavan'ny Afakandro Christian nandrao ty vovo aminay ity dia tsisy azonay atao azy afa-tsy misaotra azy makasitraka azy ary na inona zavatra mbola teneny ka asoany ty amboniny ity asoany diasikara manontolo indrindra fa nivoaka eto aminay eto dia mbola vonina nay posé azy hatramin'ny farany zay ny fihetseponay ity faly sy ravo zay. Zay tompoko dia faly ny fihetseponay eto Ambondrona za moa présidentny fikambanam-behivavy ny Ambondrona. Ny fihetseponay eto dia faly satria zay vehivavy matsapa-tegna fa sahirana amin'le rano. Tsisy pompe eto. Any amin'ny kira amin'ny université mangala rano. Indraindray migrevy reo idindreo pompendreo tsy amendreo zay fokon'olona. Mijaly mitotototo eran'ity Ambondrona ty. Zao zay afaka fasairanana noho ny Afakandro Christian. Faly zay reny ato amin'ity secteurany Ambondrona bi de Mahasoa. Amizao fahazahoana rano zao dia misaotra ny président Afakandro Christian izahay. Noho ny fanomezana anay rano tena nijaly rano tokoa izay satria madeo eo amin'ny atsatsaka kilometra zay vao mahazo rano dia milahatra be koa le rano fa dia misaotra betsaka anazy noho ny fanomezana vovo aminay eto. Enganay izy mba ho tanteraka zay zavatra rehetrarehetra iriny sy ho tanterahany rehetra eto Ambondrona. Mbola maro ny zavatra ho tanterahany eto araka ny teniny. Manaitra ny fitondram-panjakana foibe indrindra fa ny eto atapon-tanàna ny Mahajanga ny mpitarika ny fikambanana izay nanao ity vovo ity dia iandrematoa Afakandro Christian amin'ny fijerena akaiky ny marary ny vahoaka eny fotony. Voalohany taorinan'ny fampelezan-kevitra dia nisy zany ny fidinana nataonay taty amin'ny fanaovana fampidirana rano fisotro madio aty amin'ny fokontany Ambondrona izay amin'ny faritra ny Champ de Tir. Mazava ho azy fa ty toerana ty zany anisan'ny toerana izay tena mijaly rano ary tsy misy rano eto atapon-tanàna Mahajanga. Ny antony dia tsotra ny toerana ambony ary manarakaraka an'izay misy vato be dia be io toerana io. Sarotra zany amin'ny vahoaka madinika ny anatanteraka foto-drafitrasa mitovy amin'izay ka anisany fokontany izay priorisevanay zany Ambondrona amin'izao indrindrandrindra fa aty amin'ny Champ de Tir. Ka eto zany dia manararoatra zany zahay manentana ny fitondram-panjakana indrindrandrindra fa ny commune Ambonivohitry ny Mahajanga. Satria tsisy fampandrosoana vanona raha ohatra ka mbola tsy voavaha ireo olana zay tena mianjady amin'ireo vahoaka madinika. Isan'izany resaka rano dia resaka jiro. Matetika mamerimberina an'io nefa hatreto mbola tsy misy vahaolana mahakasika an'izany. Ka andaonareo, midinanareo ary jereonareo fa tena mijaly ireo vahoaka ireo. Raha ohatra antsika mieritreritra hoe ampandroso ny tanàna dia tsy maintsy ny tanàna vaovao ihany zany no avaozina no ametrahana foto-drafitrasa izay mifanaraka amin'ny filana izay maneho an'izany fampandrosoana izany. Nefa tsy hitanao zany amin'ny tanàna vaovao amin'ny sisiny rehetra eto atapon-tanàna ny Mahajanga. Ty nefa Ambondrona zany anisan'ny tanàna fokontany atao anatin'ny Mahajanga voalohany. Nefa raha oharinao any amin'ny Majunga be izay tanàna eritreretina hoe Tranahiny nefa Majunga be koa no tsara lavitra mihitsy raha oharina amin'ny fokontany Ambondrona. Ka eto zany zay manaitra anareo zany zay tompona andraikitra rehetra hoe ahoana no eritreretanao fa le tanàna vaovao ndray no tanàna faran'izay tara.
zay tsy misy fampandrosoana ka anjarantsika rehetra zay moa tsy afaka anao zavatra mihoatra ny tsy ho vitanay fa ny zavatra vitanay kosa dia ataonay arakin'izay ho hitanay ijery zany zahay amin'izao hoe ahoana ny fomba ampidirana jiro aty ahoana ny fomba ahafahana mampiditra dispensaire aty satria tsy misy an'izany aty ka anairana antsika rehetra ajaonareo ary tokony ho tairina ny tompona andraikitra hoe tokony alamina dian'izao ny plan d'urbanisme aty mba tsy hahatonga ny toerana zay tsy ahafahan'olona mipetraka intsony hoe tanàna vaovao zany tokony tanàna modely fa tsy tanàna zay tsy ahitana fotodrafitrasa na dia iray ao anatiny. Efa misy ny komity napetraka amin'ny fanaraha-maso ity vovon-drano fatsakana ao amin'ny fokontany ambondrona ity mba hialana amin'ny fampitena aingana sy itsinjovana ny fahadiovana ihany koa amin'izany fatsakan-drano fisotro madio izany. Mialohany amaranantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao dia ndeha arahantsika farany ilay filazana teo. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra vaovao amin'ny reto taranjam-piofanana arakasa manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny bureau-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany ary ahafahanao miasa avy hatrany aorian'ny fiofanana. Misy koa ny cours du soir ho an'ireo izay efa miasa. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina koa aza miandrela ianao sautary. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie eo ankilan'ny bureau police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny antsony laharana 034 68 021 55. Eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena tsara ho fantatra dia niondrika nalohana ny RS Berkane Maroc tamin'ny isa 10 ny fosa junior eo amin'ny foadina ny amboaran'ny CAF lalao izay notanterahana tany Maroc tamin'ny andro ny omaly hitatitra avy amin'ireo tompona andraikitra ihany koa. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ny tsy an'io ankasitrahako ianao nanjohitra amin'ny farany ny fotoana ny fampahalalam-baovao toy izany ihany koa ireo mpiara-miasa rehetra izay nikirakira ny vaovao tonga tany atokantrano tsirairay avy tany ny sampana ho an'ny fampahalalam-baovao dia manome fotoananao ray indray ho amin'ny ariva amin'ny fitora sasany ao anatin'ny vaovao mpitemparitra amin'ny teny tsy mihetsy ny vaovao nyteliparitsika ho amin'ny tsy anivitsy mankasitraka ihany koa izay ho an'ny mpiara-miasa akaiky aminay ny Queen Bee coiffure esthétique izay hitantsika eo ampitan'ny fiangonana loteriana izay nanao ny taovolo sy ny tarehy tamin'ny tsy anivitsy ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa veloma tompoko.